Efa nanao inondation aho, président fokontany Ambohitampenaka voalohany, Andriamatoa Jeremie. Dia ny olana tongavana eto amin'ny ato birao commissaire eto zany an. Dia mahakasika ana partie ana tany saika tentative zany le izy, saika hivaritra. Efa vita ny daholo zany taratasy. Sy ny taratasy rehetrarehetra. Dia toerana amoron-dalana. Mitady toerana amoron-dalana izy zany, dia mivalide zareo rehetra zany izy hoe zay manana. Fa raha manana zany zareo a, jereo efa toerana sy nanao visite de tany a, jerevan'le grossiste tao eo amin'le anazy mihitsy le toerana. Dia eo izy zany hoe ny taratasy rehetrarehetra, aiza ny olona ao anatin'ireto. Eo nefa zany a, eo anatin'le taratasy io a, misy famille-nzareo reo zany, tsy haiko fa any andafy, hoe aiza ty olona ty, fa ty olona ty tsy maintsy consigné ao anatin'ity, satria raha nohady mihitsy soratra ao. Teo zany zareo zany nialala tao hoe tsy eto ty, fa mbola lavitra zao, fa afaka manao procuration ty. Any izy fa miandry kely manao taratasy procuration, fa misady olona tany trano zany tena hoe mivonona vita anazy. Dia ao koa zany vetivety dia vita zareo ny taratasy. Taratasy rehetrarehetra ao anatina, tsy haiko hoe 2 jours 3 jours. Firy ara zany le fikambanana tany, firy tafiny io? Maro izy ty. Dia vahoaka firy ny anaty io? Efa manano vahoaka be. Fanampana le izy a, tena tany. Ty moa zany efa tany taloha kely. Misy tena ty zany a, le tany ty tracé mangamanga ty, tracé mangamanga ty, le tany le tany namidy amizareo a. Neverin'ny olona rehetrarehetra reo zany fa hoe misy Ambohitapenaka zany a, hoe indray manontolo zany no namidy. Comme commissaire hoe, tena jereny commissaire taminay tao, dia tracé le hoe toerana namidy amizareo izy. Fa reo le olona nivarotra eo nefany fianakavianay ao anatin'ny fikambanana ray aman-dreny be miaraka amin'ny ray aman-dreny be anay. Dia le izy a, raha ny fahitanay azy tao, dia iny tracé maka. Ianao zany ny contre ny vahoaka reto zany, raha fahafantarako azy. Vahoaka fa zay. Manazava. Tany le ty. Inona zany mampisendaotra le vahoaka amle izy? Tafiditra anatin'ny 21 ara daholo. Ty zany le hoe ty firy ara zany ty? 21 ara ny zareo soratra. Ny tontolo be. 69 io e. 69 ara. 69 ara. Dia nisy fizaram-pananana efa vitan zareo tam'le izy. Ty ara fa misy morcellement. Inona zany mahataitra le olona? Le 21 ara mahataitra anay satria tafiditra daholo ny tanànanay ray manontolo. Zay le izy. Zay le 21 Zay le ametsena nge le fivoaranareo, vokarinareo marobe le izy, de amizay Ty anay. Anazy ty. Anay ty tany ty. Ah, le mpividy. Le olona le Satria ay. victime anatin'iny zay fa Victime avokoa izy. Na io président na io ty zay mpirahalahy zay. Ity tany ty raha ny tena izy andray aman-dreny be anay. Secteur anankiray ray. Ty zany efa morcelé ty. Le 21 ara victime. Miaraka victime zany nareo reny. Ah, zay le le zarangaty iny alainy ty. Ok, zao le izy. Za io saka andeha amboly azy, de misy vehivavy mahonena miantso: "Vonjeo, vonjeo, vonjeo, vonjeo!" Fa misy inona moa? Taninay ravan'olona. De efa fandiany polisy zay sy ny sisa. Ny zavatra teneny voalohany de zao: chef, tena zao ny chef fokontany ry zareo miaraka amin'ny vahoaka, miaro ny vahoaka, fa ny chef fokontany sasantsasany izy indray no manao tsikitsikitsiky eo amin'ny lasa ny zavatra tsara. Ianareo zao mitaitra fa sahala amizao ny fomba fangalarany deba tanitsika, ny tanin'ny gasy. De rehefa vita amizay ny taratasy, tsy haiko hoe tsy maintsy mandalo domaine moa de mandalo topo, de mandalo ino, de efa vitavita ny aby io zao. Milatsaka izy miaraka amin'ny huissier. Ka zay, président de République, anao nanao. Azy. Zay tsy hanao herisetra, zay tsy hanao herisetra. Fandefasako azy amin'ny compte koa mandeha direct izy io. Tsy maintsy hitan'ny président, hitan'ny premier ministre, hitan'ny premier ministre zay. Ampy zay rangahy. Ampy fotsiny ny efa nazonareo taloha zay ry mpangalatra fa manomboka amizao tsy raha avely anay fa andramo andramo midiry eo moa raha manana taratasy any amin'ity babanareo sy neninareo mpividy io dia mety ho anareo izy hoe raha ny olo mazava zany amin'ireto fa firinjato taona dia tsisy dikany zany ty, dia tsisy dikany tsy fokontany, dia tsisy dikany zaza memba tsy mety tsony e. Arahinay maso ty dia arahina maso alefantsika vaovao. Sady efa mpamerin-keloka le izy tompoko, efa mpamerin-keloka izy, efa matetika izy manao afera ao amin'ny domaine ao, ao amin'ny domaine ao izy dia efa matetika mihitsy izy, tambajotra le izy. Tambajotra mihitsy ilay izy, misy olona ao ambadika ny tena Misy olona ambadika fa maro, matetika be. Nareo fa iarahantsika mitady amizay ny mpangalatra tany manomboka amizay. Efa nataontsika le izy, efa niadivana fa isaorako an'le zalahy ty, zany tena hoe chef fokontany miaro ny vahoaka aminazy io. Fa chef fokontany le manao lalana ambany tany de Aleo mba ho hita amin'izay ny trondro vaventy fa le pirina foana no hanina e. Zay izy monsieur le président, monsieur le premier ministre. Nareo ministre rehetra amin'ny ao moa ministre vaovao ny aménagement ny territoire sy ny décentralisation. Sady ny maire teto anao taloha dia zao no mahazo ny vahoaka. Vetivety eo hapetrakareo aiza zany ny olona reto? Anaty tunnel koa zany Père Pedro. Eh? Atao aiza reto olona reto? Eh? Iraofintsika koa ny taniny dia lasa koa tsika zany dia antotapenaka izy teo. Ary secteur 1. Ah, aza ampidirana fifidianana. Aiza mahita aiza mihitsy any zany wa. Rariny sy mihitsy. Dia aleo miresaka mba ho hitan'olona eo koa. Mihitsy any zany aza. Mona. Hiverina aminay ny taninay zany tsy amidinay e. Zay le izy zany. Fa le izy koa zany fianakaviana daholo ihany koa. Efa reo fa manao foana. Fa le olona mpanao an'le mpaka le tany. Fa mamerin-keloka. Dia isaka migaja any izy dia Mivoaka dia manao foana. Manao foana. Zay le atahorana. Efa tsy indray mandeha Tsy indray mandeha fa be dia be. Ao amin'ny commissariat ao izy zao. Mbola ao izy ao anatiny ao. Ah, satria isaorana ny police nationale nampikidy le olo vonjimaika fa raha ny hatezeran'ny vahoaka reto tsy fantatra no nanjo azy dia zay sika tsy manao herisetra fa avelao zany asehosika an'izao tontolo izao hoe mitory normal nareo dia miady normal dia lalàna normal no ampiasaintsika, tsy mikasi-tanan'olona, tsy mandoro zavatr'olona, zay satria mponina Andotapenaka zany hendry be tsika mponina Andotapenaka, zay. Fa nahagaga anahy maninona koa nareo misafidy zany nantsoina fa tsy miantso ny député nareo nareo na ny Ny akaiky, akaiky. Ilay zany no ankavianay a, aleo mbo vita androany ty resaka alina ty fa miroroa ny sain'ny vahoaka. Tsy mahita tory. Aiza zay ara ny atory, aiza zay misy. Vao misy olona mitondra fandrefesan-tany dia efa mihorohoro izay hoe aty aminay indray io zavatra io ny Fotoana fotoana tokony hitadiavana vola no zava-tany Nefa ny Zay zany e. Rehefa avy eo dia mamonjy commissaire koa. Misy torohevitra mahafinaritra nameno teny dia mba io mba mila fanohanana avy any aminareo ray aman-dreny eny ambony. Misy torohevitra tsara nameno commissaire dia mba mila fanohanana avy aty aminareo ray aman-dreny eny ambony izay tompoko. Eh, farany itenenako zao eh. Tsy mila herisetra, tsy mifanonga aman'olona, tsy mikasi-tanan'olona, tsy mandoro zavatr'olona. Manomboka amin'izao dia asehontsika hoe tsy mahazo lalana intsony ianareo mpangalatra tany. Ampy zay. Eh, ampy zay. Manomboka amin'izao tsy mahazo lalana intsony fa efa kahita tsika. Sady président va nampirisika hoe ndao atao izay mpangalatra tany dia ataontsika io, ataontsika mamay. Tsy maintsy en prison any io. Zay. Fa ianareo vahoaka kosa tsy mandainga sao dia taratasy hosoka koa atao. Manana taratasy ianao a, tena victime ao anatin'ilay izy a, manana taratasy, manana titre, manana retraretra izay. Efa mponina tena nandritra ny 70 taona daholo ireo. Ok, zay. Mamonjy ny commissaire ao zao. ao anatin'io.